tompontsika aloha fa mbola afaka tafavory eto androany na eo ary ny zavatra mety misy any ivelany any dia zava-dehibe na fahatsika mitoetra eo amin'ny fanatrehan'ny tompo dia miarabantsika koa izay manaraka mivantana izao fotoana izao mino izay fa ny tompo ane ta manokana atsika naiza naiza toerana misy atsika afahatsika manaraka izao fotoana izao dia tahaka anay izay mivantana manatrika eto amin'ity toerana ity dia amangy anao manokana koa ny tompo amin'ity androandroany ity amin'ny alalan'ny teniny amin'ny alalan'ny fiderana zay fotoana zay afahantsika miaraka manompo ny tompo eto androany. Dotsika hitsangana dia hivavaka androany ametraka nyity fotoana tsy ampelantanan'ny tompo mino fa mangeta ety ianao androany, maniry ny tompo ianao androany ary miandro ny tompo ianao satria fotoana zao afahantsika indray tena mitady azy amin'ny fotsika rehetrarehetra ndo hivavaka dia ametraka an'izao fotoana zao ampelantanan'ny tompo. Raha eo mankasitraka dia misaotrany amin'ny alehibe ny fahasoavanao misaotrany amin'ny fotoana izay mbola omenao anay indray misaotrany amin'ny anjara fanompoana izay ahafahanay indray Andriamanitra ray miaraka amin'ny ombim-bavaka eto amin'ity toerana ity tompo mivavaka izahay aoka tena anatrika feno an'ity fotoana androany ity ianao aoka tena hiasa manokana eto amin'ity fotoana androany ity ianao Andriamanitra ray mba tsy alamaina eto amin'ity toerana ity izahay androany Jesosy fa fantatray fa te hanambara ny fonao aminay indray ianao te hiteny aminay indray ianao Andriamanitra ray te hitany fananay manokana indray ianao Andriamanitra ray te haneho ny voninahitra ao manokana indray ianao Andriamanitra ray amin'ny anara maherinao Jesosy Kristy avy any Nazareta mivavahanay sy ametrahanay an'izao fotoana izao miasa feno eto ianao Andriamanitra aoka ny fananao tena ambomba feno an'izao fotoana izao hitarika anay indray androany anambara ny sitraponao aminay indray androany amin'ny anara maherinao Jesosy aleluia. Dia tsika tiaka mafy an'Andriamanitra dia ndao hidera azy androany ndao hankalaza azy androany. Miankina aminao Tompo, miankina aminao, miankina aminao, miankina aminao Tompo, miankina aminao. Lasa hoe matoky anao matoky anao matoky anao lasa hoe matoky anao matoky anao Tompo matoky anao. Ndao veritsika mianja miankina aminao miankina aminao Tompo miankina aminao miankina aminao miankina aminao Tompo miankina. Ndao tsika tena milaza hoe matoky anao matoky anao irao fanantenana zany hoe matoky anao lasa ho ihany matoky anao Tompo matoky anao. Raha tena mino mariny tsika androany raha tena manantena azy mariny tsika androany dia aoka hirany zany miaraka amin'ny fanahy tsy hoe mitoloka akory fa tena fanahy ao anatina toe-panahy hoe manana Andriamanitra lehibe isika manana Andriamanitra zay mpamonjy atsika mpanavitra anay Jesosy halleluia. Manantenanao manantenanao Tompo manantenanao manantenanao zay manantenanao Tompo manantenanao. Lasa hoe matoky anao matoky anao lasa mafy mihitsy hoe matoky anao
no ilaza ihany miandrandranao ao miandrandranao tompo miandrandranao miandrandranao zahay miandrandranao tompo miandrandranao lazao matoky anao matoky anao matoky anao matoky anao matoky anao tompo matoky anao tompo misandraty anao indreto izay ideranao ny zavadretry saotranao mianaranao no ambony indrindra lehibe zao retry zao Jeso mianaranao no ambony indrindra lehibe zao retry zao mianaranao mianaranao no ambony indrindra lehibe zao retry zao Jeso Jeso asandratsy anao asandratsy anao sandratro ny anaranao Jeso asandratsy anao Alléluia Seigneur Jésus ny anaranao ina ny fitiavana ina ny fitiavana sy ny atsara laza hoe ilaza am'izao tontolo zao ilaza am'izao tontolo izao fa lehibe ianao Jeso asandratsy anao Jeso asandratsy anao asandrato amin'ny fonao rehetra izy Alleluia sandratro ny anaranao Jeso asandratsy anao Alléluia sandratro ny anaranao Jésus j'élève ton nom Jésus j'élève ton nom Jésus j'élève ton nom Alléluia Nao filatsika andeha zany fekiry zany ao anatin'izany hoe Jesoa asandratsy anao joreto tokoa isika androany eto anatrehan'ny tompontsika miaraka amin'ny finoana azy tanteraka ao anaty lalany fotsika ilay finoana tsy miozongozona eo anatrehany mihiran'izany hiry zany tsika dia move eo amin'ny vavantsika fotsiny zany hira izany sa tena matsapa marina isika izy no misandratry ninninona zavatra mitrangana inona na manao ahoana na manao ahoana dia Andriamanitra no mifehany zavatra rehetra arandaotsika androany itsoro eo anatrehany tsy hira fotsiny tsy hamoaka feo na melodie fotsiny eo amin'ny vavantsika fa tena isy fatokina azy tanteraka ao anaty lalany fotsika
Hallelujah. Jesús asanda chiana, sanda chiana, Jesús asanda chiana, Hallelujah, sanda chiana. Iranzanyantsik Jesús asanda chiana, Jesús asanda chiana, oh chiana. Lasa hoe tompo misandraty ianao, tompo misandraty ianao, indreto izay iveranao, ny zavadreto izaotranao, ny anaranao no ambony indrindra, lehibe noho izao rehetra izao. Andao tsika rehetra hiaraka hiran'izany, lasao ny anaranao no ambony indrindra, ny anaranao no ambony indrindra, lehibe noho izao rehetra izao. Lasao ihany ny anaranao no ambony indrindra, lehibe noho izao rehetra izao. Jesús asanda chiana, asandatis, sanda chunyana rana. Jesús asanda chiana, Hallelujah, sanda chunyana rana. Hallelujah. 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 Sandrindra tompo. Okay, anao rery ihany nisandratra Jesosy. Isandratra eto anivona itsirairay avy Andriamanitra. Hallelujah. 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 Otsika hiaraka hiran'izany erizany hoe reto izay fa manandra-tanana, mitsaoka anao, misaotra anao noho izay rehetra nataonao, mankalaza ny anara-masina, faetianao manatrika anao, ny fanatrehanao, ny fanatrehanao, ny fanatrehanao, dia valimbavaka, ny fitiavanao anao, no ery tsangananay, no ery tsangananay, anilanay anao, amen, hankaikinay
tantanany dianay manasoa dia nyawamu manandratan Alleluia misaotrana nozay rehetra nataonao naramasina Alleluia faetiana manatsika ana etiana faetiana dao velantsika andeha zany feokiry zany dia dao aka fotoantsika tena iankohaka eo anatrehan'ny tompontsika amin'ity maraina izy tsy misy fotoana tsara indrindra gamba raha tsy ny fotoana eto amin'ny fanatrehan'ny tompo tahaka an'izao raha lasianabavy aoko tsika tsy hijanona ho indifférent eo anatrehan'ny tompo hijanona amin'izao fotsiny fa izao ny atao hoe alahadina fanompona raha sitak'Andriamanitra dia ny anompony vahoakany azy amin'ny andro tahaka an'izao iankohofantsika azy anaovantsika fanatom-piderana fiankohofany eo anatrehany fiakentsika azo marina ao anaty laliny fotsika andaontsika samy hivavaka androany izany mihitsy tompo Merci Jésus, nous t'adorons Jésus, nous t'adorons Seigneur, Alléluia, Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Famaneran'izao tontolo izao tsisy hery matohitrana miankoky eo anatrehanao fa masina ianao fatramizay halleluia fatramizay umandrakizay tsy miovana ny herina zavaboary rehetra manaiky anao fa masin mba ilaitsika ihany fa manerana izao tontolo izao fa manerana izao tontolo izao tsisy hery matohitrana
Mianguke wandacheana. Lazao fa masina anao. Oh Seigneur, tu es digne Jésus. Alléluia. Fatamizai kaumandakiza. Tsy miovy anao, tsy miovarany erina. Zavaboary rehetra, boary rehetra manaiky anao, masiniana. Iraitsika farany zany fa manerana izao tontolo izao. Otsika fiangonana hirany zany androany. Lazao zany androany. Tsisy hery matotra anao. Zany mihitsy. Zany mihitsy Jesosy. Alléluia. Famasiniana. Fahamizay kaumandakiza. Tsy miovy anao, miovarany herina. Zavaboary rehetra manaiky anao, famasiniana. Zavaboary rehetra, zavaboary rehetra manaiky anao, famasiniana. Alléluia. Tompo, faly zay eto anatrehanao androany. Satria ianao no tena iankina ny fonay Andriamanitra. Ary androany tena te hamerina ny fankasitrahana rehetra hoany aminao, amin'ny zavatra rehetra Andriamanitra raha eo. Te hamerina ny fankasitrahana rehetra any amin'ilay tomponay sy mpanjakanay. Alléluia. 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 Saotra Jesosy. Saotra Jesosy. Amen. Amen. Afaka mahazo toerantsika dia tsika lalafaly ao. Alléluia. Alléluia. Ao tsara vetsitsy androany. Amen. Tsara ny tompo. Mino fa tonga eto ianao dia no fahasoavan'ny tompo. Tonga eto ianao sady faloko ianao tonga eto amin'ity toerana ity satria ny tompony eto amin'ity toerana ity. Amen. Zava-dehibe tokoa na afaka ataon'ny tompo eto androany. Mino zany ve ianao? Mino zany ve ianao aloha e? Aza matoritory androany fa do tena hifotsika fa eto ny tompo dia ok anao tsy ekitsekitra ny zavatra ny ivelany ihany fa na ora vititsika neto dia mino fa eto Andriamanitra dia manao zavatra eto Andriamanitra androany. Amen. Hitondra fiadanana ho anao ny tompo androany, hitondra fitsarana ho anao ny tompo androany, hiteny aminao ny tompo androany, dia aneo ny voninany aminao ny tompo amin'ity fotoana androany ity. Mino an'izany ve ianao raha lasy anabavy androany? Amen. Izy ilay Andriamanitra eo amin'ny fiandrianany, izy ilay Andriamanitra tena miala eo amin'ny toerany dia midina manatrika antsika amin'ity maraina ity indray. Alléluia. Iza moa ianao fa Andriamanitra mihitsy no mihetsika midina eto androany. Alléluia. Tsara ny tompo dia ndotsika hitoy amin'ny fanompona ihany isika dia anome ho an'ny tompo amin'ity maraina ity. Mino fa nanao zavatra teo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Amen. Na ny fofonaina ary izay mbola misy afaka mitsangana ianao androany, afaka tonga eto ianao androany dia ndo tena anome voninahitra azy amin'ny fanatitra isika androany. Amen.
anome voninahitra azy. Mety ozy ianao hoe kely le izy, fa Andriamanitra tsy mijery ny alabeany na ny kely ny fanofonao zay manome ao an'Andriamanitra amin'ity maraina ity indray a. Dia tsy hoe vita ny fiderana dia anao fanatitra isika, fa mino fa tehitian'ny Tompo ianao amin'izay anananao. Amen. Amen. Donc tsika androso a dia mangataka hira amin'ny bidera dia afaka mandrosotsika manome ao an'ny Tompo a amin'izao maraina izao. Haleluya. Katika mafan Tompo. Lorsque yumana ndreten'Andriamanitra androany fa lotsika anao nitirana Kristy hoe fanay masonao tonga soeto ianao dia hiakatra alamonsoro tondra tenin'Andriamanitra indray amin'ity. Haleluya. Ok, anao iomana androany omany ny fonao azazatra mandeha hoe mandre tenin'Andriamanitra isaky ny alahady, fa sokafo ny fonao indray satria hiteny aminao Andriamanitra. Amen. Hiteny aminao Andriamanitra zay ataoko hoe lay fono mihitsy no ambarany aminao indray amin'ity maraina ity a. Gotsikirana zany androany hoe fanahy masonao, fanahy eo tonga soeto ianao. Fanahy masino, Haleluya. Tonga soeto ianao, mandray ianao zay, raiso ny toerana, ianao no trandraina, milanao ny fonay, fa maniry mafy ny fanatreana. Fanahy masino, Fanahy masino, tonga soeto ianao, mandray ianao zay, raiso ny toerana, ianao no trandraina, milanao ny fonay, fa maniry mafy ny fanatreana. Avy mameno tanteraka fahetsoana, tsy ho feno zavatra hafa afa-tsy anao.
qua vada massino ma me quindi diana ave mame no tante da can ma etiana T'adorons, Seigneur. Nous t'adorons, Jésus, car tu es digne. Tu es digne d'être adoré. Tu es digne d'être loué. Toi qui sièges au milieu de ton peuple, ton Église. Nous sommes ton peuple, Seigneur. Et tu es notre Dieu. Nous sommes là, Seigneur, pour toi. Et nous sommes honorés par ta présence. Sois exalté, Jésus. Nous n'avons pas d'autre Dieu devant ta face. Tu es notre seul Dieu. Notre Créateur. Tu nous as créés pour être à toi. Et nous t'appartenons, Seigneur. Seigneur, nous avons besoin de toi. Car sans toi, nous ne sommes rien. Sans toi, nous ne pouvons rien, Seigneur. Oh, quelle grâce que tu nous accordes, Seigneur. Oh, quel privilège nous avons, Seigneur, de t'appartenir. Merci, Seigneur, pour tout ce que tu es. Merci pour tout ce que tu fais, Seigneur. Merci, Jésus. Merci, Seigneur. Que toute la gloire te revienne. Aujourd'hui et à tout jamais. Merci, Seigneur. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Bonjour à tous. J'espère que tout le monde va bien. Et je salue aussi tous ceux qui nous suivent en ligne. Que le Seigneur vous bénisse vous aussi. Je voudrais saluer tout spécialement aussi les pasteurs qui sont venus de province et qui nous visitent. Nous avons chanté tout à l'heure que nous sommes différents les uns des autres. Nous avons différentes appartenances, mais nous sommes un. Ils ont chacun son église, mais nous sommes unis. C'est le Seigneur qui nous unit. Amen. Amen. Vous êtes chez vous, mes frères. Vous avez seulement changé de chambre. Mais on est toujours dans la même maison. Amen. Amen. Alléluia. Jésus est le Seigneur. Alors, nous allons prendre notre Bible dans le livre d'Ésaïe. Ésaïe 49. Et nous allons lire le verset
14 et 15. Si on disait, l'Éternel m'abandonne, le Seigneur m'oublie, une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allaite? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Quand elle l'oublierait, moi, je ne t'oublierai point. Je continue le verset 16. Voici, je t'ai gravé sur ma main. Tes murs sont toujours devant mes yeux. Isaia toko fazevy amby fapolo manomboka amin'ny andininy faefatra amby folo fa hoy izy iona Jehova efa navoy ahy ary ny tompoko efa nanadino ahy mety manadino ny zanany va ny vehivavy ka tsy hamindra voa amin'ny zanany naloky ny kibony eny mety manadino ihany izy fa izaho kosa tsy mba manadino eo amin'ny andininy faenina amby folo indro efa vitako tomboka vatsy eo am-pelantanako ianao ary ny mandanao dia eo anatrehako mandrakariva. Amen. Amen. Vous savez, quand on traverse une période difficile, quand on a des problèmes, quand on est malade, quand on se trouve dans une situation inexplicable, j'ai entendu parfois des gens poser la question suivante. Si Dieu existe, pourquoi il y a toutes ces situations? Ou parfois il y a les gens qui demandent aussi, où est Dieu? Pourquoi il y a toutes sortes de situations qui dérange notre confort? C'est un peu ce qui s'est passé en Israël en ce moment-là. Ils avaient tellement de problèmes qu'ils sont amenés à se poser des questions. Ils sont arrivés jusqu'à dire, à se demander si Dieu les avait oubliés. Et Dieu leur a répondu en posant d'abord une question. Est-ce qu'une femme qui allaite, elle peut oublier son bébé? C'est difficile, hein? Mais c'est possible. Combien de fois on voit dans les réseaux sociaux, dans les journaux, des nourrissons qui sont abandonnés dans des décharges publiques? Combien de fois on voit ça? Donc il y a des mères qui oublient, qui abandonnent leur bébé. Mais Dieu nous dit que lui, il ne peut jamais oublier ses enfants. Y a-t-il des enfants de Dieu dans cette salle? Amen. Amen. Alors il faut savoir que Dieu ne t'a jamais oublié et il ne t'oubliera jamais. Il faut croire à ça. Il faut croire à la parole de Dieu. Il y a un passage dans le livre de Romains où il est écrit que tout homme soit considéré comme menteur et Dieu seul pour vrai. Donc tout ce qu'il dit, c'est vrai. Nous avons besoin de croire. Ce n'est pas ce que nous traversons qui peut changer l'amour de Dieu pour nous. Pourquoi est-ce que
Dieu a donné cet exemple par rapport à une mère qui allait. Fananin'Andriamanitra nanome ohatra an'ity reny izay mampinono ity. Parce qu'il y a un attachement très profond entre une femme et le bébé qu'elle vient de mettre au monde. Satria tena misy fifamatorana lalina eo amin'ireny sy ilay zaza vao avy naterany. Cet amour, il peut diminuer à mesure que l'enfant grandit. Ary io fitiavana io dia mety memiaina arakaraka ny tombon'ilay zaza. Mais le moment où le bébé est venu au monde Fa amin'ny fotoana izay nahatongavan'io zaza io teto ambonin'ny et tany qu'il a besoin d'être allaité, dia mila nomena nono il izy. y a un attachement naturel très profond Dia misy fifamatorana ara-boajanahary lalina entre la mère et son bébé. eo amin'ilay reny sy ny zanany. Mais il est possible que cette mère Fa nefa tena mety izy hoe io reny io oublie son bébé. anadino ny zanany. Mais Dieu, il dit Fa Andriamanitra dia izao no lazay que l'amour qu'il a pour toi et pour moi hoe ny fitiavany ay sy anao est beaucoup plus profond que l'amour d'une mère pour son bébé. dia lalina kokoa noho ny fitiavany reny ho an'ny zanany. Un amour qu'on ne peut pas décrire. Ary fitiavana izay tsy azo faritany. Amen. Amen. L'amour de Dieu est vraiment insondable. Ary ny fitiavan'Andriamanitra dia tsy voazahantsika. Et il n'est pas conditionné par les événements. Ary izy dia tsy voafehan'ny toe-javatra mitranga. Si nous l'aimons, Raha tia azy isika il nous aimera. dia ho tiantsika koa izy. Si nous ne l'aimons pas, Raha tsy tiantsika izy il nous aime toujours. dia ho tiantsika foana izy. Et il nous a aimés pendant que nous étions des pécheurs. Ary izy dia efa tiantsika na mbola mpanota aza Pendant isika. que nous ne l'avions pas connu, Na dia mbola tsy nafantatra azy ary isika. pendant que nous étions dans le monde, Na dia mbola teny amin'izao tontolo izao ary isika. il nous a aimés. Dia efa tiantsika izy. Il nous a aimés le premier. Ary efa tiantsika voalohany izy. Il nous a pas aimés parce que nous l'avons aimé en premier. Ary izy dia tsy hoe tiantsika satria tsika aloha no tia anazy. C'est lui qui nous a aimés en premier Fa izy aloha no tiantsika. et c'est lui qui nous apprend à aimer, Dia izy no mampianatra antsika ity. à nous aimer les uns les autres. Ity fankatỳ ny tsirairay avy. Amen. Amen. Et cet amour Ary io fitiavana io est beaucoup plus fort que l'amour naturel entre une femme et son bébé. dia mahery kokoa no fitiavana ara-boajanahary eo amin'ireny sy ilay zanany. Non seulement Dieu dit que il n'a pas oublié ses enfants, Ary Andriamanitra dia tsy niteny fotsiny hoe tsy adinony ny zanany. non seulement il dit que il ne t'a pas oublié, il ne m'a pas oublié, Tsy niteny fotsiny izy hoe tsy adinony ianao dia tsy adinony aho. mais bien plus, il dit ceci au verset 16. Fa mihoatra an'izany ara dia izao lazainy eo amin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Voici, je t'ai gravé sur tes murs, sur mes mains, tes murs sont toujours devant mes yeux. Indro efa vitako tomboka vatsy eo am-pelantanako ianao ary ny mandanao dia eo anatrehako mandrakariva. Il a écrit sur ta main ton nom et mon nom. Tena hoe soratany eo amin'ny felantanany ny anaranao sy ny anarako. C'est sous ses yeux, Ary eo ambany en masony permanence. eo ambany masony Donc il ne foana peut jamais t'oublier, frères et sœurs. dia tsy ho adino mihitsy zany ianao raha Jamais. mandrakizay tsy ho adino mihitsy. Amen. Amen. On reste toujours dans Ésaïe. Ary hijanao amin'ny bokin'ny Isaia antsika. Ésaïe 43. Isaia antoko fahatelo amby efapolo. Nous allons lire le verset 1 et 2. Dia vakitsika ny andiny voalohany sy faharoa. Ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé, ô Jacob. Est-ce que tout le monde a une Bible? Manana baiboly daholo ve tsika rehetra? Amen. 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 On va faire un petit exercice. Anao fanazarana kely On isika. va se lever. Dia araka hitsangantsika. Amen. Amen. Et nous allons lire tous ensemble. Dia araka makitsika amin'ny teny kasy. Ésaïe 43. Isaia toko fahatelo amby efapolo a. Vous remplacez Jacob Dia ary soloanareo le Jakoba par ton prénom. amin'ny anaranao. Et tu remplaces Israël Dia soloanao le Israely a par ton prénom. amin'ny anaranao. Amen. Amen. On va lire tous ensemble. Hein? 1, 2, 3. Non, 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 ça va pas là. Tsy mety zany a. 1,
Ésaïe 43, le verset 1 et 2. Isaia toko fahatelo amby efapolo andiny Si vous ne trouvez pas Ésaïe, c'est après Genèse. Genèse, Ésaïe. C'est là? Ah, vous connaissez bien la Bible. Hein? Je vois que tout le monde connaît la Bible. Allez, on va lire. 1, 2, 3. Fankehitriny izao ny lazain'i Jehovah izay naharanao sady namorona anao ry. Aza matahotra ianao fa efa nanavotra anao aho, efa niantso ny anaranao aho, ay ianao. Ary mitany rano ianao dia omba anao aho, ary raha mitany ony ianao dia tsy hanavotra anao izy. Raha mandeha hamaky ny afo ianao dia tsy homay ary tsy rehatra aminao ny lelafo. Amen. Amen. Asseyez-vous. Mahazo mipetraka tsika. Vous croyez à cette parole? Ary mino ny teny ve nareo? Moi, je crois. Fa za mino. Qui croit? Iza ny mino? Moi, je crois. Za mino. Amen. Amen. Ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé, ô Jacob. Fankehitriny ry Jakob, fankehitriny ry Jakob, izao no lazainy Jehovah izay nahary anao. Celui qui t'a formé, ô Israël. Sady namorona anao ry Israely io. Donc s'il y a quelqu'un qui est ici, Zany hoe raha misy olona zany eto qui croit qu'il a été vraiment formé par Dieu, izay mino hoe tena Andriamanitra no namorona azy, alors le Seigneur lui dit, dia izao no lazainy Tompo aminy. ne crains rien, Aza matahotra ianao, car je te rachète et je t'appelle par ton nom, tu es en moi. fa efa nanavotra anao aho, efa niantso ny anaranao aho, ay ianao. Nous sommes son peuple, Ary isika dia nous sommes vahoaka, les enfants de Dieu, isika dia nous lui zanak'Andriamanitra, appartenons. dia azy isika. Et il nous dit, nous n'avons rien à craindre. Dia izy dia miteny hoe aza matahotra isika. Amen. Amen. Admettons que tout va bien. Dia andao tsika eritreritra hoe mety daholo ny zavatra rehetra. La vie de Viviane est vraiment impeccable. Hoe fiaina Viviana dia tena milamina tsara. Et je viens lui dire, Viviane, ne crains rien. Hein. Dia miteny tonga tena Viviana, Viviana aza matahotra ianao Il va me regarder comme ça, il va me dire, est-ce que tu es normal là? Dia tonga izy dia hijerana ohatran'izao hoe normal tsara ve ianao Qui t'a zany? dit que j'ai des problèmes? Fa izy ny teny taminao fa Mais j'ai manana pas de olana. problème. Za nge tsy manana De quoi olana. est-ce que j'aurais crainte? Dia fa manina moa zany tokony atahotra. Donc si tu dis à quelqu'un ne crains rien, Fa raha ohatra ianao zany miteny amin'ny olona anankiray hoe aza matahotra, c'est qu'il y a quelque chose qui fait craindre. dia misy zavatra mampatahotra zany ao. Amen. Amen. Donc si Dieu dit ne crains rien, Fa raha Andriamanitra zany miteny hoe aza matahotra, c'est qu'il y a une situation qui provoque la crainte. dia tena misy zavatra zany eo mitondra an'izay tahotra izay. Donc si tu traverses une période qui t'amène à avoir peur, Dia raha hoe mandalo toe-javatra fotoana zany ianao mitondra anao atahotra, le Seigneur, la parole de Dieu nous dit, dia ny tenin'Andriamanitra dia miteny amintsika ne crains rien, aza matahotra car je te rachète. fa efa nanavotra anao. Le Seigneur a payé un prix Andriamanitra dia efa nandovo pour vidiny nous avoir. mba ahazona antsika, Et le prix qu'il a payé, ary ny vidin'izay nalohany il n'est pas moindre, dia tsy hoe kely akory, mais il a payé de sa propre vie. fa tena hoe ny fiainany nandoavany an'izany. Dieu a donné ce qu'il avait de plus valeureux. Ary Andriamanitra dia namey izay sarobidy indrindra taminy, Il a donné ce qui avait le plus de prix pour lui ary namey an'izay lafo indrindra teo aminy izy, en donnant son Fils unique, rehefa namey ny zanany latokana, en donnant son Fils bien-aimé, rehefa namey ny zanany malalany, Jésus-Christ, Jesosy Kristy, pour me racheter et pour te racheter. mba hanavotana sy hanavotana anao. Alors, le verset continue. Dia mitohy ilay andalana, Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. raha mita ny rano ianao dia omba anao aho, Et les fleuves, ils ne te submergeront point. ary raha mita ny ona ianao dia tsy hanavotra anao izy. Si tu marches dans le feu, tu ne brûleras pas. Raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy homay, Et la flamme ne t'embrasera pas. ary tsy hirehitra aminao ny lay lafo. Il faut faire attention.
mila mitandrina Tu ne vas pas allumer le feu et dire, ah, le Seigneur a dit que le feu ne va pas me brûler et je vais toucher. tsy hoe andeha andrehatra afakory ianao dia hiteny hoe tsirehatra amiko ny lehilahy ozy ny tompo dia andeha ataonao eo ny Ou que tananao tu ne sais pas nager, tu vas à la mer, là, un endroit où il y a un courant, et tu plonges parce que Dieu a dit que les eaux ne vont pas t'emporter. na hoe tsy mahay milomano ianao dia andehany amin'ny rano mandeha ianao dia hitsofoka koa satria hoe tsy hanafitra anao ny rano Mais c'est une image que le Seigneur est en train de nous donner. fa saritsary nomen'ny tompo atsika eto Le Seigneur veut nous dire, ary ny tompo dia teteny amintsika quand nous traversons différents aléas de la vie, différents problèmes dans la vie, hoe rehefa mandalo toe-javatra isan-karazany tsika na olana isan-karazany eo amin'ny toutes fiainana les situations difficiles que nous rencontrons, ary ny toe-javatra sarotra rehetra izay le andalovantsika Seigneur nous dit de ne pas avoir peur, dia ny tompo dia miteny amintsika hoe aza matahotra parce qu'il est là. satria eo izy Il est au contrôle dia izy no mifeha et il règne. dia izy no À manjaka lui le dernier mot. dia azy ny teny C'est farany lui qui décide de notre vie. ary izy manapa-kevitra amin'ny Nous fiainatsika n'avons pas à avoir peur de qui que ce soit, ni de quoi que ce soit. dia tsy tokony atahotra tsika na iza na inona na inona Parce que notre papa est là. satria eo ny dadantsika Et il veille sur nous. dia izy dia miambina atsika Jour et nuit. andro sy Il ne alina sommeille ni ne dort. dia izy tsy matory na rendremana Donc les problèmes peuvent arriver. zany hoe mety ho tonga zany ny olana Il n'a jamais dit qu'on n'aura pas de problème. Hein. ary izy dia tsy niteny mihitsy hoe tsy hanana olansika Parce qu'il dit, si tu traverses les eaux, fa satria izy niteny hoe raha mita rano ianao si tu traverses une situation difficile, raha mandalo toe-javatra sarotra si ianao tu as des problèmes, raha manana olana ianao si tu es dans le manquement, raha ao anaty tsy fampina ianao sache que je suis là. dia fantaro fa eo Sache que je m'occupe de toi. fantaro fa mikarakara anao Sache que je suis au contrôle de tout. fantaro fa za no mifehy zavatra Sache que rehetra je suis ton Dieu ary fantaro fa et izaho que je ne t'ai pas oublié. ary tsy adiniko Tu ianao es à moi. fa ay ianao Amen. amen Parfois, quand nous traversons toutes sortes de situations, andraindray tsika rehefa mandalo karazana toe-javatra nous avons tendance à regarder ce qui est visible. dia matetika tsika mijery foana zay zavatra hita maso Et nous oublions Dieu dia adinitsika andriamanitra et nous pensons parce que nous l'avons oublié, dia mieritreritra hoe satria adinitsika nous izy pensons que lui aussi il nous a oubliés. dia mieritreritra koa tsika hoe manadino antsika koa Il zany dit izy non, je t'ai pas oublié. fa izy dia miteny hoe tsy adiniko ianao Amen. amen Alléluia. alleluia Il a dit je t'ai racheté. fa izy dia niteny hoe za no nanavitra Ce n'est anao pas que tu es à moi tout simplement, tsy hoe afotsiny ianao mais j'ai payé un prix pour t'avoir. fa tena hoe nandony vidiny mba hazokanao Je t'ai pas ramassé comme ça un peu partout dans la rue. ary za tsy hoe nirofirofoko teny andalana ohatran'izao fotsiny ianao Mais tu as de la valeur à mes yeux. fa tena misy tombabidy ianao eo Tu es anatrena précieux à mes yeux. tena sarobidy Et ianao c'est pour cela que j'ai payé un prix dia zay nahatonga nandony vidiny pour t'avoir. mba hazona anao C'est ce que nous dit la parole de Dieu, frères et dia sœurs. zay ny teneny ten'andriamanitra amintsika raha lasanabavy Amen. amen Avant de monter au ciel, ary alohan'ny akarana tany an-danitra le Seigneur a envoyé les disciples dia tompo dia nandefa mpianatra pour prêcher l'évangile. mba hitory ny filazantsara Et il a donné une promesse. dia namety ny fampanantenana Il a izy dit, je suis avec vous chaque jour jusqu'à la fin des temps. dia zao no lazainy hoe ary zao omba anareo mandrapatonga ny fataperan'izao tontolo Ça zao veut dire quoi chaque jour? inona dikan'izany hoe Chaque jour, ça veut dire c'était au temps des apôtres. zany isan'andro zany dia hoe nanomboka tamin'ny andron'ny Non, apôstoly c'est pas à partir. C'était seulement au temps des apôtres. ay tamin'ny fotoanany apôstoly C'est ça ce que ça veut dire chaque jour. zay ve ny hoe isan'andro C'était seulement au temps des apôtres. tamin'ny andron'ny apôstoly rery ve Chaque jour, ça veut dire aujourd'hui, demain, après-demain, jusqu'à notre mort.
fa zany isan'andro zany a dia androany a raha piso a raha afaka piso a ary mandra-pahafatesantsika. Le Seigneur, il est en moi et il est en toi. Ny tompo zany a dia ao anatiko a sy ao anatinao. Il est avec nous chaque jour, miaraka amintsika izy a jusqu'à la isan'andro. fin des temps, Mandra-patapera jusqu'à son retour. mandra-piverenany. Amen. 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 Je suis et je serai avec vous jusqu'à la fin des temps. Ary izao dia omba anareo a mandra-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Les dangers peuvent venir, Mety ho avy ny loza, les problèmes peuvent venir, mety ho avy ny olana, mais il est là. fa eo izy. Laissons-lui le volant de notre vie. Dia omeo azy a ny familiana amin'ny fiainantsika. Faisons-lui confiance. Dia ndaontsika atoky azy. Jean chapitre 16. Izao no natoko fahaenina folo. Alléluia. Jean chapitre 16, on va lire le verset 33. Izao no natoko fahaenina folo a dia ny andiny fahatelo amby telopolo. Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. J'ai vaincu le monde. Izany teny izany efa nolazaiko taminareo mba hanananareo fiadanana amiko. Aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matoky izao efa naresy izao tontolo izao. Donc le Seigneur n'a pas dit qu'on n'aura pas de tribulation. Ny tombo zany dia tsy niteny hoe tsy hanana olana isika. Il a dit que tant que nous serons dans ce monde, Fa izy niteny hoe raha mbola eto amin'izao tontolo izao il y aura isika des tribulations, dia isy fahoriana, il y aura toutes sortes de situations. dia isy Mais il nous a donné une promesse. fa nameteny fampanantenana izy C'est qu'il veut nous donner la paix. hoe te ame fiadanana ao Il antsika dit que izy. si nous nous accrochons à lui, Ary izy miteny hoe raha manantona azy les isika problèmes vont venir, dia ho avy ny le olana, manquement va venir, ho avy ny tsy toutes fisiny, sortes de situations vont venir, ary misy toe-javatra isan-karazany ho mais il avy va nous donner la paix. fa ame antsika fiadanana Il va izy. prendre soin de nous. Hikarakara Il ne va antsika pas izy nous abandonner. ary tsy andao antsika izy. Amen. Amen. Je vous ai dit ces choses. Izany teny izany no efa nolazaiko. Ça veut dire quoi? Inona ny Ça veut dikan'izany? dire je vous avertis Zany hoe mampitandrina anareo a pour que vous ne soyez pas surpris. mba tsy ho gaga ianareo. Donc je vous ai dit ces choses Dia nilazaiko taminareo zany zavatra izany afin que vous ayez la paix en moi. mba hanananareo fiadanana amiko. Parce que si vous ne connaissez pas ces choses, Satria raha tsy fantatrareo zany zavatra izany a vous ne pourrez pas prendre des dispositions. dia tsy afaka handray fanapa-kevitra Mais je anareo. vous ai dit ces choses Fa teneniko anareo zany pour que zavatra vous izany soyez avertis mba ho fahanareo a que hitandrina lorsque les troubles viendront, hoe rehefa ho avy ny il y a un endroit où s'échapper. dia misy toerana afaka Il y a hitsoahana, un endroit où on peut trouver refuge. misy toerana afaka Il y ialofana, a un endroit où on peut trouver la paix. ary misy toerana ahafahana mahazo Et il a dit, fiadanana. en moi, il y a la paix. Dia izy miteny hoe ao amiko no misy ny fiadanana. Amen. Amen. Le monde peut chambouler, Ary mety hikorotana zao tontolo zao mais nous a, pouvons trouver refuge dans le Seigneur. fa tena hoe afaka mahita fialofantsika ao amin'ny Et tompo. c'est ce qu'il veut. Dia zay nefa zay ny tadiavina, Il veut nous donner la paix dia ame antsika fiadanana au izy milieu de toutes les tribulations que nous pouvons connaître. ary eo anivon'ny fahoriana zay mety haitsika rehetra. Et il nous demande par contre une chose. Fa nefa izy a dia mangataka zavatra ray amintsika Il nefa dit, prenez courage. dia miteny izy hoe nefa matoki a On n'a pas cette version en malgache? Voilà. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana natao ny baiboly malagasy moa hoe nefa matoki, Oui. Mais prenez courage. nefa matoki a J'ai vaincu le monde. mahereza fa izao efa naresy. Donc il y a une chose que le Seigneur nous demande, dia ny zavatra izay angatahan'ny tompo amintsika c'est zany de prendre courage. dia ny ahafahantsika mahery. Il ne fera pas ça à notre place. Izy zany tsy hanao an'izay ho atsika Il nous demande à nous de faire cela.
fa izy dia mangataka amintsika anao Ça zay veut dire dikan'izay. quoi? Inona ny dikan'izany? Exactement la version malgache. Faites-moi confiance. Arak'ilay lazain'ny dikateny malagasy hoe matoki ahy. Quand toutes les situations arrivent, Rehefa ho avy ny toe-javatra ne fais pas rehetra, confiance à toi-même, dia aza matoky ny mais fais tenanao confiance en moi. fa matoki ahy. C'est ce que le Seigneur veut nous dire. Dia zay ny tiany tompo lazaina Il veut que antsika. nous lui fassions confiance Ary tiantsika atoky azy dans toutes les situations qui se produisent. eo amin'ny toe-javatra rehetra Parce izay mitranga. qu'en lui, il y a la paix. Satria ao aminy a misy En lui, il y a la joie. ao aminy a misy En fifaliana lui, il y a notre refuge. ary ao aminy a no misy ny fialofantsika. Amen. Amen. Donc le Seigneur est en train de nous dire de ne pas nous laisser décourager, Dia ny tompo izany hoe dia miteny antsika mba tsy ho kivy isika mais de prendre courage, fa tena hoe ahery a de lui faire confiance. atoky azy. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Lisons un autre passage dans 2 Corinthiens, chapitre 1. Amaky eo amin'ny Korinthiana faharoa toko voalohany a. 2 Corinthiens chapitre 1, on va lire le verset 8 et 10. Korinthiana faharoa toko voalohany a, andininy fahavalo a. Vous savez, quand le Seigneur a parlé aux disciples, qu'il leur a dit de prendre courage, Hitanareo ny tompo rehefa niteny tamin'ny mpianatra hoe matokina hoe maherezy ianareo a. parce qu'il y aura des tribulations dans le monde, Satria misy fahoriana ety amin'izao tontolo izao. il s'adressait à ses disciples, hein. Dia niresaka tamin'ny mpianana izy. C'est-à-dire il s'adresse à toi et moi. Izany hoe miresaka amiko sy aminao zany izy. Donc s'il dit aux disciples que les tribulations vont venir, Ary raha niteny tamin'ny mpianatra izy hoe ho avy ny fahoriana c'est qu'il voulait les préparer. dia te hanomana an'izy ireo zany izy. Parce que bien souvent on peut entendre dire que quand on est un chrétien, on ne peut pas avoir des problèmes. Satria indraindray tsika maheno hoe rehefa kristianina dia tsy tokony manana olana zany. Ce n'est pas vrai. Fa tsy marina Ce n'est zany. pas biblique. Ary tsara baiboly zany. Jésus s'est adressé aux disciples Jesosy eto dia niresaka tamin'ny en mpianatra. disant vous aurez des tribulations. Dia niteny tamin'izy ireo hoe tena hita fahoriana Mais ianareo. dans ces tribulations, Fa eo amin'ny fahoriana io a les disciples doivent prendre courage. dia tokony ahery a C'est mpianatra. ce que dit la parole de Dieu. Ary izay no lazain'ny Nous allons voir un tenin'Andriamanitra. autre cas qui concerne l'apôtre Paul. Dia andeha hijery toe-javatra avitsika izay nisy an'ny apôstôly Dans Paoly 2 Corinthiens chapitre 1, amin'ny Korintana faharoa toko voalohany. et le verset, on va lire le verset à partir du verset 8. Dia vakitsika manomboka amin'ny andininy fahavalo. Nous ne voulons pas en effet vous laisser ignorer, frères, au sujet de l'affliction qui nous est survenue en Asie, que nous avons été excessivement accablés au-delà de nos forces, de telle sorte que nous désespérions même de conserver la vie. Et nous regardions comme certains notre arrêt de mort, afin de ne pas placer notre confiance en nous-mêmes, mais de la placer en Dieu qui ressuscite les morts. Verset 10, c'est lui qui nous a délivrés et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. Manomboka amin'ny andininy fahavalo a. Fa tsy tiana tsy ho fantatrareo rahalahy ny amin'ny fahoriana izay nanjoanay tany Azia, fa novesarana indrindra mihoatra noho ny zakanay izahay, ka dia efa nafonay na dia niainay azy. Eny tsy nanapo izy izay ho velona intsony izahay, mba tsy hitokianay amin'ny tenanay fa amin'Andriamanitra izay manangana ny maty ihany. Ary izy no nahafaka anay tamin'ny fahafatesana lehibe izao, ary mbola nahafaka anay ihany. Eny izy no antenainay fa mbola nahafaka anay koa. Voyez comment Paul commence ce verset. Hitanareo ve ny anomboan'ny Paoly an'ity andalana ity? Nous ne voulons pas en effet vous laisser dans l'ignorance. Fa tsy tiana tsy ho fantatrareo rahalahy. C'est-à-dire, je veux que vous sachiez ceci, Zany hoe tiany ho fantatrareo zany le izy hoe tiako ho fantatrareo hoe zao que nous avons connu des afflictions. hoe nandalo fahoriana izahay, Et que ces afflictions étaient tellement excessives
On était tellement accablés et que c'était même au-delà de nos forces. fa tena hoe novesarana indrindra mihoatra no nizakanay izahay. Vous voyez ce que Paul était en train de dire là? Hitanareo ve ny zavatra lazain'ny Paoly eto? Il ne parlait pas des gentils. Izy tsy niresaka momba ny jentilisa Que les gentils, ils ont connu des situations difficiles, qu'ils étaient accablés, qu'ils n'avaient pas de solution. hoe ny jentilisa dia nandalo fahoriana nandalo toe-javatra sarotra dia tsy afa-tsy nahita vahaolana. Mais ici, il est en train de dire que lui-même et son équipe, ils ont été accablés au plus haut point. Fa nyresahana eto dia izy sy ny ekipa niaraka taminy izay tena hoe novesarana mavesatra indrindra iry zareo. Qu'ils désespéraient même de conserver la vie. Tena hoe efa nieritreritra ny hamony ainy ary izy ireo. Mais il n'a pas dit, mais où est Dieu? Fa tsy niteny nefa izy hoe aiza-Andriamanitra. Et il n'a pas dit non plus, peut-être Dieu m'a oublié. Dia izy koa tsy niteny nefa hoe mety efa nanadino Andriamanitra. Mais ce qu'il a dit, Fa nilazainy il a dit au verset 9, et nous regardions comme certains notre arrêt de mort afin de ne pas placer notre confiance en nous-mêmes, mais de la placer en Dieu qui ressuscite les morts. eny tsy nanampony izay ho velona intsony izahay mba tsy tokinay amin'ny tenanay fa amin'Andriamanitra izay manangana ny Où est-ce qu'il a maty. placé sa confiance? Taiza ny nametrahany C'est dans le refuge, tao amin'ny c'est fialofany sur le rocher, teo amin'ny vatolampy Jésus-Christ. Jesosy Kristy. Donc si nous sommes dans des situations Zany hoe raha anatina toe-javatra où nous isika sommes tellement accablés, izay tena hoe mavesatra nous amintsika sommes désespérés, tena hoe efa tsisy fanantenana intsony isika nous ne trouvons aucune issue, dia tsy mahita lalana ivoahana intsony sachant que isika nous avons de l'espoir, notre espoir est en Jésus-Christ. dia fantaro fa manana fanantenana isika izay ao amin'ny Jesosy Nous ne Kristy. pouvons pas placer notre confiance dans l'argent. Tsika tsy afaka mametraka amin'ny fatokitsika amin'ny vola. Combien de magasins et de banques ont été braqués? Tena hoe firifiry ny toeram-pivarotana sy ny banky izay En misy une nangalatra tamin'ny alina anankiray fotsiny Tout a disparu. nanjavina ny zavatra rehetra. Où est-ce que nous plaçons notre cœur? Fa aiza ny ametrahantsika amin'ny Sur les fotsika biens de ce monde? ety amin'ny zavatra Sur les choses matérielles? zavatra Sur ara-materialy les ve? choses périssables? Zavatra mety ho lo ve? Si nous plaçons notre confiance sur ces choses, Fa raha mametraka amin'ny fatokitsika amin'ireny zavatra c'est comme si retsika nous plaçons notre confiance sur de la fumée. dia ohatrany hoe mametraka amin'ny fatokitsika amin'ny entona. Mais Paul, parce qu'il avait placé sa confiance sur le Seigneur, Fa Paoly dia nametraka satria izy nametraka amin'ny fatokiny tamin'ny tompo qu'est-ce qu'il a dit? dia inona ny lazainy C'est lui, il parle de Jésus. ary izy Jesosy C'est lui qui ampiasany eto. nous a délivrés. Ary izy no na afaka anay. Mais ce n'est pas une histoire ancienne, hein? Tsy hoe tantara taloha be akory zany Mais il continue. dia tohizany eto Et qui nous délivrera encore. ary izy no mbola nafaka anay ihany. Et nous espérons qu'il nous délivrera toujours. Ary izy no antenainay fa mbola nafaka anay koa. Amen. Amen. Le Seigneur, il ne s'arrête pas. Ny tompo dia tsy mijanona Il t'a délivré. na nafaka anao Il, izy il veut te délivrer maintenant. dia te hanafaka anao Et izy il te zao délivrera toujours. dia mbola Parce nafaka qu'il anao n'a ihany pas koa changé. izy. Satria izy dia tsy Il est miova. toujours le même. Tsy miova izy. Toi et moi, nous sommes précieux à ses yeux. Ary za sy anao Et il sarobidy veut toujours eo nous masina. délivrer Ary te hanafaka de antsika toutes les foana izy situations. amin'ny Mais nous toe-javatra avons rehetra. besoin de lui faire confiance. Fa mila mahatoky azy isika. Amen. Amen. C'est pas nous que on va pas lui donner des ordres. Tsika tsy amebaiko azy On va pas akory. lui dire délivre-moi comme ça. Tsika tsy teny hoe tompo ohatran'izao ny Il va anafao nous délivrer à sa manière. fa izy hanafaka atsika Mais amin'ny il nous a fombany. promis Fa izy nefa que comme il nampanantena nous a délivrés, hoe rehefa nanafaka atsika izy il nous délivre encore dia mbola et il nous manafaka délivrera atsika toujours. izy. Ary hanafaka atsika ihany Nous koa avons izy. besoin de garder cette espérance Dia mila mitazona izay fanantenana izay que isika malgré toutes les situations, fa na eo ary ny toe-javatra le Seigneur rehetra m'a délivré de beaucoup de situations efa nanafaka tamin'ny toe-javatra et il maro veut me délivrer de la situation actuelle dia te hanafaka amin'izay et il zavatra me délivrera toujours. dia mbola hanafaka foana ihany izy. Amen. Amen. Quel Dieu merveilleux nous avons. Tena hoe Andriamanitra tsara be ny Andriamantsika. Il n'y a pas d'autre Dieu comme lui. Tena hoe tsisy Andriamanitra tahaka azy. Amen. Amen. Notre Dieu est amour. Fa ny Andriamantsika dia fitiavana. Et Paul a dit, Dia izao no lazain'ny Paoly. je reviens au verset 8. Averiko ihany eo amin'ny andininy fahavalo. Nous ne voulons pas en effet que vous ignorez
vous laissez dans l'ignorance, frère. fa tsy tianay tsy ho fantatra reo na hoe tsy hafantatra Donc anareo ne soyons pas ignorants. dia ndao tsika zany tsy hoe tsy halala Nous devons savoir fa tokony que fantatsika celui qui nous a délivrés, hoe ilay izay nanafaka il nous a atsika délivrés du péché, nanafaka atsika tamin'ny il nous fahotana a izy délivrés du monde, nanafaka atsika tamin'izao tontolo il zao veut izy aussi nous délivrer de toutes les situations. dia izy koa te hanafaka atsika amin'ny toe-javatra rehetra Amen. amen Il nous a délivrés nanafaka atsika izy en nous tirant de l'enfer rehefa nanala atsika tany amin'ny pour nous afobe ramener à la vie. mba hitondra atsika eo amin'ny Il fiainana nous délivre maintenant dia manafaka atsika et izy il veut nous zao délivrer toujours. dia mbola hanafaka atsika foana Mais izy nous avons besoin de lui faire confiance. fa mila matoky azy isika C'est ce qu'il nous demande. ary zay ny angatany amintsika C'est-à-dire ne pas regarder les choses visibles zany hoe tsy hijeriny zavatra hita maso et paniquer. dia atahotra Amen. amen Qu'est-ce qui est plus fort que la mort? fa inona moa zavatra mafy noho ny fahafatesana Pourtant, il nous a délivrés de la mort nefa izy rehefa nanafaka atsika tamin'ny en fahafatesana nous donnant la vie éternelle. rehefa nanome atsika amin'ny La mort n'a fiainana aucun mandrakizay pouvoir sur nous. ary ny fahafatesana dia tsy fahefana amintsika ntsony Il a mis la mort sous ses pieds. fa tena efa nitsahano Il a mis fahafatesana Satan sous ses pieds. ary efa nitsahany Il a satana mis le monde sous ses pieds. ary efa nitsahany zao tontolo zao Amen. amen C'est pour cela qu'il a dit, vous aurez des tribulations. zay no natonga azy ny tena hoe mety ahita fahoriana Mais sachez ianareo. que moi, j'ai vaincu le monde. fa fantaro nefa hoe za efa naresy an'izao J'ai tontolo vaincu les zao choses du monde. za efa naresy any zavatra zao En tontolo zao moi, vous aurez le refuge. ary ao amiko ianareo dia ahita En fiarovana moi, il y a la protection. ary ao amiko no misy ny fiarovana Faites-moi confiance. fa matokia Amen. amen On va revenir dans Ésaïe. iverinao amin'ny boky Isaia isika On va lire Ésaïe 54. Isaia toko faefatra amby dimapolo a On va lire le verset 10. dia vakitsika ny andininy fahafolo Alors, quand les montagnes s'éloigneraient, quand les collines chancelleraient, mon amour ne s'éloignera point de toi, et mon alliance de paix ne chancellera point, dit l'Éternel qui a compassion de toi. fa na dia hifindra aza ny tendrombohitra ary na dia hetsika aza ny avoana tsy mba hiala aminao ny famindrapoko ary tsy hitsoaka ny faneken'ny fihavanako ho Jehova mpamindra fo aminao Amen. amen Même si les montagnes étaient chamboulées, na dia hoe vao hotsokotsina aza ny tendrombohitra ça va arriver, hein? ary mety ho avy zany La Bible nous dit ny baiboly miteny que amintsika lorsque la colère de Dieu va se manifester, hoe rehefa iseho ny les fahatezeran'Andriamanitra montagnes vont chanceler. dia tena hoe ndositra ny tendrombohitra La terre sera pliée comme un parchemin. dia iorokorona ny tany Toute la création va trembler et chercher une refuge contre la colère de Dieu. ary ny zavaboary rehetra dia hiazakazaka hitady fialofana manoloana ny fahatezeran'Andriamanitra Mais ce sera contre le monde. fa zay nefa dia ho an'izao tontolo zao La colère va se manifester contre le monde. ny fahatezerana dia ho an'izao tontolo zao Mais pour nous, ses enfants, fa ho antsika zanaka le Seigneur dit, dia zao no lazain'ny tompo quand les montagnes s'éloigneraient, fa na dia hifindra aza ny quand tendrombohitra les montagnes vont fuir la colère de Dieu, hoe rehefa hitsoaka ny fahatezeran'Andriamanitra ny tendrombohitra quand les collines chancelleraient, ary na dia hetsika aza ny avoana toi tu es mon enfant, dia ho zanako foana ianao je t'aime, tiako ianao tu ne verras pas ma colère. ary ianao dia tsy hahita ny fahatezerana Ça veut dire que quel que soit ce qui va se passer dans le monde,
Zany hoe ninina zavatra hitrangy eto amin'izao tontolo izao, quelle que soit la tribulation, ninina fahoriana, quelles que soient les afflictions, ninina fahoriana fiaretana, mon amour ne s'éloignera pas de toi. dia ny tsy ala aminao ny famindram-poko Et sy mon fitiavana. alliance de paix ne va pas changer. Ary tsy tsoaka ny faneken'ny fihavanako, Parce que toi et moi, nous sommes précieux aux yeux du Seigneur. satria za sy ianao dia sarobidy eo imason'ny tompo. Amen. Amen. C'est un amour éternel. Ary tena hoe fitiavana mandrakizay, L'amour de Dieu pour toi et moi, ny fitavan'Andriamanitra azy sy anao c'est un amour éternel. dia fitiavana mandrakizay, Un amour immuable, il ne change pas. ary fitiavana tsy miova. On s'approche vers la fin. Manantona ny fiafarantsika, On va dans Romains chapitre 8. Ah, j'aime bien ce passage. dao isika maky amin'ny Romana toko fahavalo, tena tiako ty andalatsoratra masiny ty a, J'aime toute la Bible en tout cas. fa tena tiako daholo nefa baiboly na izany ary a. Vous voyez combien la parole de Dieu elle est riche. Hitanareo tena misy feno arena be ny tenin'Andriamanitra, Et nous avons besoin de la lire. dia mila mamaky an'izany isika. Amen. Amen. Romains chapitre 8. Romana toko fahavalo, On va lire à partir du verset 35. dia vakitsika manomboka amin'ny andiny fatimy amby telopolo. Qui nous séparera de l'amour de Christ? Iza no asaraka atsika amin'ny fitiavan'i Kristy. Sera-ce la tribulation ou l'angoisse, ou la persécution, ou la faim, ou la nudité, ou le péril, ou l'épée? Selon qu'il est écrit, c'est à cause de toi qu'on nous met à mort tous les jours, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune créature ne pourrait nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Andiny fatimy amby telopolo, iza no asaraka atsika amin'ny fitiavan'i Kristy, fahoriana va sa fahantrany sa fanenjehany sa mosary sa fitanjahany sa loza sa sabatra, araka ny voasoratra hoe fanony aminao no namononanay mandrakariva toy ny ondro vonoina no fijeranay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra no mipandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika, fa matoky aho fa na fahafatesana na fiainana na anjely na ireo fanapahana na zavatra ankehitriny na zavatra ho avy na hery na ambony na ny ambany na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao dia tsy asaraka atsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay eo amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Amen. Qu'est-ce qui peut nous séparer de l'amour de Christ? Ary inona moa ny afaka asaraka atsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Rien. Tsy misy. Toutes les situations de la vie, Ny zavatra toejavatra rehetra eo amin'ny fiainana, rien ne peut nous séparer de l'amour de Christ. ary tsy misy asaraka atsika amin'ny fitiavan'i Kristy. Paul a dit ici, Ary zao lazain'i Paoly eto il a parlé de la tribulation, de l'angoisse, de la persécution, ainsi de suite. ny resaka tamin'ny fahoriana izy any tahotra sy ny fanenjehana sy ny zavatra maro. Pourquoi il a connu ça? Fananina izy moa ny Pourquoi il a été persécuté? fananina izy ny enjehana. C'était pas parce qu'il avait volé, hein. Tsy hoe nangalatra akory izy C'est pas parce qu'il a escroqué quelqu'un. tsy hoe namitaka olona izy, Mais il a dit au verset 36, fa ozy izy eo amin'ny c'est à cause de toi. fanony aminao, Parce qu'il est chrétien. satria izy kristiana, Parce qu'il était intègre. satria izy nahitsy, Parce qu'il marchait dans la vérité. satria izy nandeha tamin'ny Parce qu'il fahamarinana, marchait dans la lumière. satria izy nandeha tao amin'ny fahazavana. À cause de cela, Ary noho ny amin'izay il a connu toutes sortes de situations. dia nandalo an'ireny toejavatra be dehibe ireny izy. Amen. Amen. Mais toujours est-il que tout ce que nous traversons dans notre vie, en tout cas, tout ce que nous traversons dans notre vie, Ary na inona toejavatra andalovantsika eo amin'ny fiainantsika, quelle que soit la situation ou les circonstances,
na inona toejavatra na zavatra mitranga Parce que nous sommes des enfants de Dieu, dia satria isika zanak'Andriamanitra rien ne peut nous séparer de l'amour de Dieu dia tsy hisy asaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra qui est manifesté en Jésus-Christ. izay naseho atao amin'ny Jesosy Kristy. Amen. Amen. Est-ce que nous pouvons nous lever Rehefa mitsangana ve isika et ouvrir notre bouche, dia hanokatra ny vavantsika rendre grâce au Seigneur dia tena hisaotra ny pour tompo son amour, ny amin'ny pour fitiavany sa grâce, ny amin'ny pour sa fahasoavany miséricorde? ny amin'ny famindram-pony Est-ce que nous pouvons témoigner par notre propre bouche dia afaka lazaintsika amin'ny vavantsika combien ve il est zany merveilleux pour moi et pour toi? hoe tena tsara amiko sy aminao Amen. izy. Amen. Alléluia. Amen. On va chanter une chanson et après on va prier. Hirahira rentsika dia araka hivavaka. Oh, Alléluia. Merci Jésus. Eni fatali fanai quizani di tanana numumbai eni fatali fanai quizani Masuna mitzizuai eni fatani fanai quizani itanana lumumbai eni fatani fanai quizani metianze Fiatana po, a tua
Alleluia. Mety misafotofoto koa ny fiainanao amin'izao fotoana izao. Betsaka ny zavatra mety fahoriana andalovanao. Fa mina hoe niteny taminao ny tompo tamin'ity maraina ity. Ary manoloana ny Andriamanitra ao ianao amin'izao maraina izao. Mbola manana vavy ianao afaka miresaka aminy androany. Afaka makasitraka azy androany. Afaka manambaga ny ao am-ponao eo anatrehany amin'ity maraina ity. Ambarao ny ao am-ponao amin'ity maraina ity raha lasa anabavy. Manoloana ny Andriamanitra ao ianao androany. Alleluia. Raha eo makasitraka feno anao izahay. Ianao le Andriamanitra raha izay miteny aminay. Ianao le Andriamanitra izay manambara ny fonao aminay. Ianao le Andriamanitra raha izay tsy diso teny aminay. Fa Andriamanitra tia ampijoro anay hatrany ianao. Tia ampitoetra anay hatrany ianao. Ary ninona tafiotra Andriamanitra rahay. Ninona ny zavatra mety mianjera tokoa Andriamanitra eo akaikina eo. Fa mino zay Jesosy fa zanakao izahay. Araka ny tenao adidinao izay ozy ny tenao Andriamanitra. Tompo aoka ianao androany tena ikasika ny galasy anabavy eto amin'ity toerany ity androany. Amangy anay tsiraray-avy, ampahery anay tsiraray-avy. Hiasa feno ao anatinay tsiraray-avy. Amin'ny anara maherinao Jesosy Kristy avy any Nazareta. Tompo tena miantso anao manokana zay androany. Miandrandra anao zay androany. Manatena anao zay androany. Ianao le Andriamanitra efa nanangana anay. Araka ny tenao hoe mbola anangana anay hatrany ianao. Amin'afaka anay hatrany ianao. Marina ny teninao Andriamanitra rahay. Miasa Jesosy amin'ity maraina ity. Maneho ny voninahitra ao manokana ianao. Maneho ny herinao manokana ianao. Mila anao zay Jesosy. Mila ny kasikao zay Jesosy. Mila ny herinao zay Jesosy. Ijorony hatrany hatrany. Alleluia. Tenao ka hiasa manokana ianao androany. Vangiony tsiraray-avy Jesosy. Aza vela hiala amin'ity toerany ity mety miaraka amin'ny mety vesatra ao anatiny ao. Aza vela hiala amin'ity toerany ity mety miaraka amin'ny tahotra ao anatiny ao. Foka ny fiadananao Jesosy amin'apaka ao anatiny tsiraray-avy. Oka le fitsaharana avy aminao, le fifaliana avy aminao amin'ny anarany Jesosy Kristy avy any Nazareta. Alleluia. Sotra Jesosy. Alleluia. Totsika farany ty androany hoe afenao ambany elatrao. Avelao ny tompo tena nafina tanteraka anao raha lasy anabavy. Raha ny fonao zaniry zany androany. Zavatra hitranga amin'ny herinandro tsy fatatsika. Fa rehefa ao amin'ny tompotsika tena misy fitsaharanao. Misy filaminanao. Alleluia. Iraha ao amin'ny fonao zany androany. Alleluia. Sandrato azy ny tananao androany tena feno a Jesosy. Alleluia.
Saotra Jesosy a. Saotra Tompo. Ny fanahy hoe si fitokiako ramanotanan araitafitry tetsy atahotra fahempiana rayaheana no mpamozian olelasa fatoziana ramanotanan araitafitry Rayo, vavaka Tompo ho an'ny fiangonanao androany. Ianao le Andriamanitra iray eo amin'ny fiandriananao. Ianao le Andriamanitra iray izay manana maso izay mitsinjo anay tsirairay avy. Ianao ny tantana dia hiaro ny tsirairay avy Jesosy a. Araka ny raha ataonay hoe ianao ny fitokianay Andriamanitra. Ianao ny tomponay Andriamanitra. Tsy manana Andriamanitra hafa izahay. Renao Andriamanitra ny feo izay nivoaka ny vavany tsirairay avy androany. Tokony ianao Andriamanitra iray. Avy ianao Andriamanitra iray. Dia azona ny tsirairay avy ianao amin'ny herinandro ity. Omba ny tsirairay avy ianao amin'ny herinandro ity. Ak ianao Andriamanitra tena aneho ny voninahitra ao eo amin'ny fiainan'izy ireo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amen. Isika tiaka mafy an'Andriamanitra. Saotra ny Tompo isika. Alléluia. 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 Tsara ny Tompo amen. Ino fa volana iray indray ianao tamin'ity an'ity satria teo ny fidirana zay